Atleta Valmena Dacus no isolterna in Madagascar amin'ny andian'ny fahatelo amin'ny tournoi international Saint-Denis izay tanterahana tsy amin'ny Lusse la Réunion ny hariva teo no nakatsodrantsy tsy amin'ny ministeran'ny fanatanjahantena ireto atleta ireto. Iatrika ny andian'ny fahatelo amin'ny tournoi international an'i Saint-Denis izay atao atsy amin'ny Lusse la Réunion isika malagasy eo amin'ny taranja badminton ho tanterahana ny 23 ka hatramin'ny 25 Mei ho avy izao ity fananana ity. Io arriva io non resi ni ministri ni fantanza atena ndia Musa Arsou Jean Anisette tsy amboja tovy ni ekipa pirenena malagasy manomboka manana maha izy azy tokoa eto amintsika amin'izao fotoana izao iny fa dia amin'ny iraisam-pirenena dia tia mifatra andevandrano maso indiana indrindraindrindra dia misy ampitaraza izay fantatra fa mampamirapiratra antsika tokoa ka dia mafaly fa dia mafaly tokoa izao fahitananareo vonjy hiatrika indray a izy amin'ny troisième jeu, tournoi international ny Saint-Denis, izay rajantsika anjara, fandraisana anjara fanondrony, tatera izy io fa fandraisantsika anjara anjara fanondrony, marina dia marina tokoa fa zava-dehibe ary sarotra moa zany ny fiaingana indrindra fa mety manana amina dia toy izao. Valmaina ta ny atleta mandrafitra ny ekipa pirenena malagasy izay hiatrika ity fananana ity.